Matopoko. Ankalazaina isaky ny 2 febroary ny andro iraisam-pirenena ho an'ny rano sy ny faritra mando. Ny rano no fototry ny fiainana. Ny zava-manan'aina rehetra dia tsy afaka miaina raha tsy misy rano. Izay no antony mahazava-dehibe ny tsy fandanimpona ny rano ary ny tsy fandotona ny ranomasina sy ny renirano. Ahoana ary ny kolokoloana ny rano. Ny fisiany zava-maniry no manampy ny tany hitroaka rano betsaka ary mampiena ny fiakaran'ny maripana sy ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetr'andro. Noho izany dia entanina ny rehetra amin'ny fambolekazo sy ny fiarovana ny zavaboary efa nanantsika. Atsaharo ary ny fandaniana rano amin'ny tsy misy antony, amboary ny fantsofan-drano mba ahafahana mamokatra 520 isanjatony amin'ny 20 sy 20 ary 580 isanjatony amin'ny 30 sy 20. Ovainy teknika fanondrahana ny zava-maniry amin'ny alalan'ny goutte-à-goutte izay azahoana rano afoloeny. Avereno amin'ny toerana tokony hisy azy ny tanimbary. Fifandraiso ary ny faritra mando sy ny renirano mba hanamafisana ny arena voajanahary. Ireny fihetsika ireny dia manampy amin'ny fanampiany rano ho an'ny taranaka amin'ny hoavy sady mampiena ny fiantraikan'ny fivoan'ny tetry ny andro. Aleo ary misoroka toy izay hiara-loza.